tsy vitan'izany ozy izy fa amin'ny andiny fahenina eo apokalipsy 17:6 ary hitako fa indro raha vehivavy dia leo ny ranony olona masina sy ny rano maritoran'i Jesosy ka raha nahita azy ao dia gaga indrindra leo ny ranony olona masina ozy izy le babiloniana firy ny vahoaka maty teto amin'ity firenentsika malagasy ity tamin'izay tolom-bahoaka izay nanomboka tany amin'ny fitakinan'ny fahaleovatena nanomboka tany amin'ny 2:70 2:90 2:40 7:40 tamin'ity 2018 ity de faty olona tsy fakahitana raha firy ny latsaka raha latsaka leo ny raha ny olona masina ozy izy le fanjakana babiloniana mpandatsatra de zay nitondra ny fandimby rehetrarehetra de nandatsatra daholo de reo olona rehetrarehetra maty reo de kristianina daholo ny toke ny 7:70 isanjaton'ireo vahoaka an'Andriamanitra mivavaka any amin'izay toerana ivavahany rehetrarehetra any no ripaka de gaga ozy izy nahitan'ilay izy hoe fa ahoana ary zay fitenin'ny zareo sasy hoe de gaga la oira marsande fa naninona ahoana ary leo ny ranony olona masina leo ny divine fijangajangana zany hoe leo ny politika le vahoaka de le mpitondra indray a be loatra le raha latsaka leo ny raha koa izy nefa de tsy maintsy misotro raha latsaka ihany raha teo avy eo amin'ny fitondrana mety tsy mandeha amin'ny raha latsaka ihany de leo an'izany rehetrarehetra zany fa inona moa mampatonga azy hanao an'izany hoe ho tsaraina io vehivavy janga lehibe io asehoko anao izy ny fitsarana le vehivavy janga lehibe ahoana ny fomba fiasan'ity Babilôna firenena anankiray lehibe ity inona ny mampatanjaka n'ity firenena babiloniana ity inona ny mampatanjaka azy andininy faefatra apokalipsy 17:4 ary raha vehivavy dia nitafy lamba volomparasy sy jaky ary niravaka volamena sy vatsoa ary peril sady nitanakapoaka volamena teny tanany ilay firenena babiloniana ozy izy dia nitafy lamba volomparasy sy jaky zany hoe olona manakatsa olona manapahefana fa ny firavaka ny zareo ny kilalaony zareo dia ity volamena firavaka volamena vatsoa isan'izany ny peril satria zany hoe beril tanakapoaka volamena teny tanany izany hoe ity ilay fanjakana babiloniana ty zany dia mikirakira volamena be tsy toko tsy firoana izy amin'ny faritra misy azy eo de lazao raha tsy eto Madagasikara koa ny tany tena be volamena tsy tsara indrindra vatsoa isan-karazany vatsoa isan-karazany vato kely re ohatra ny kibem na miliara ny vidiny reny vatsoa reny ho an'izay olona mahay azy mbola vao nisy nyresaka tamiko hoe voamaly zany hoe tamin'ny zoma teo nisy olona nyresaka tamiko hoe vato anankiray zany tamin'ny faritra Ambatondrazaka iny ohatra ny kibe ny abeany a de nividin'ireo vahiny reo nividianan'le vahiny azy 1,400,000 FMG vato ohatra ny kibe tanana 1,400,000 FMG nividianany azy fa lery le gasy hoe vato ohatra ny kibe tanana verangany de efa na miliarderana fa nivarotany azy tany ivelany tany 44 milliards FMG 44 milliards FMG nivarotany azy tany ny valeurany fa itsika tsy mahay tsy mahafantatra fa tsy lazana hoe dondrona na vendrana de zavatra valerana 44 milliards de amidy 1 milliard satria tsy malala ny tena de zany vato zany vola 44 milliards zany tsy misy miditra any mikesiny fanjakany zany fa ny vahiny no manan-karena amin'izany miaraka amin'ilay mpanjaka ny tany miaraka aminy eo zay mijangajanga aminy ozy izy de jerevy tsara fa ny fanondranana volamena atsokotsoko eto Madagasikara de tsy toko tsy firoana
amatony ny volamena miondrana tsokosoko nefitsika eto dia mahantra ny vatosoa sarobidy io dia amina miliara de miliara dolara ny vidin'io ivatosoa io fa dia ny mpanjaka ny tany sy ny mpitondra ny Babilôna sy ny manodidina azy eo ihany no mahazo tombotsoa an'izany fa ny vahoaka maro anisa dia mahantra ka ireto mpanjaka ny tany zay mijangajanga amin'ity Babilôna ity ty mpanjaka ny Babilôna ity dia mariako tsara fa tsy amela io firenena io ho tafavoaka amin'izany fahantrana izany ireo mpanjaka ny tany rehetrarehetra ireo fanao ny fomba rehetrarehetra izy mba ampahantrana ireo vahoaka rano be ireo fa ry zareo kosa ilay vehivavy sy ilay bibidia mitaingina azy zany hoe ilay fanjakana sy ireo firenena miaraka amin'ireo zany lazaina hoe Babilôna dia miravaka volamena fa ny vahoaka mirava voninkazo iny aminarany voninkazo le atao amin'ny andry le malazo afaka roa andro reny voninkazo mba atao tsaratsara kosa lisy sa rosa tsy manina voninkazo margrite de piravanandra margrite ny gasy fa ry zareo miravaka inona volamena sy vatoso sy beril fa ny vahoaka miravaka voninkazo margrite mialatsiny ny diakona grite am'izany fa mba fomba anarana tanyboanjo moa zany fa tsara ny anaranao raha grity satria mitovy amin'ny voninkazo ambony be zany na Solomon ary tsy mitafy voninahitra ohatran'ny voninkazo ozy izy ny tompo ka dia tsy gaga atsika fa noho ny tombontsoan'ity Babilônianina ity zany ao amin'io kapoka volamena firavana volamena vatosoa ireo dia izao raha vao mikitikitika an'io tombotsoan'io ianao dia raha no milatsaka faty olona no milatsaka raha vao mikitikitika io tombotsoan'io ianao tsy mampimenatra azy ny andripaka sy azo aripaka rehetrarehetra satria ahoana io volamena iravahana io no tsy horavahana intsony fa ianareo ny iravaka azy tsisy hifanaraka amin'izany ahoana io vatosoa zay iravahana io azona tombotsoa io ianareo ny iravaka n'io vatotsoa io tsy mendrika an'izany ianareo vatokarangana ihany ny ianareo fa iravaka vatosoa amin'inona tsy zakanareo io tsy zaka ny fiainam-panahinareo io nareo rehefa voalaza fa tsy miravaka ko inona no iravaravahana an'io inona ny trandratrandrahana an'io fa misy tsika mivavaka apokalipsy koa dia misy an'izany any faritrany tenen'le pastera iny hoe ahoana izay ve hitrandraka volamena maso sa tsy maso raha ny baiboly miravaka fa aza mitrandraka volamena zany ka ny baiboly milaza hoe aza mitrandraka volamena ny ravaka azy ny rarany fa tsy ny hoe ny mitrandraka azy nga io trandraka ka tsy azo trandrahana azo atao mitrandraka vatosoa azo atao mitrandraka volamena dia azo atao ny mivarotra an'izany fa itsika fotsiny tsy miravaka azy dia raha vao mikitikitika an'io vatosoa sy volamena io anao dia raha latsaka leo ny raha ny olona masina fa ozy izy hoe amin'ilay andininy voalohany hoe avy aty dia aseko anao ny fitsarana ilay vehivavy janga lehibe zay antsoina hoe Babilônianina izao ny fitsarany azy eo amin'ny Ezekela toko faharoa amby telopolo Ezekela toko faharoa amby telopolo anatin'ny perikôpantsika ihany tia ny tsarany azy Ezekela toko faharoa amby telopolo vakitsika manomboka ny andininy raiky amby folo aloha Ezekela roa amby telopolo andininy raiky amby folo ilazantsika ny fandraisan'ilay apokalipsy 17 to sy tero amby telopolo ty zao no andininy raiky amby folo fa izao no lazainy Jehovah Tompo ny sabatry ny mpanjaka ny Babilôna dia ho tonga ao aminao ny sabatry ny mahery zay samy masiaka indrindra amin'ny firenena hoentiko mandavo ny vahoakanao maro be dia ho ravany ny rereny Egypta ka ho fongotra ny vahoakany maro be rehetra
ny sabatry ny mpanjakany Babilôna hoy ny Jehova Tompo ho tonga aminao, ny sabatra mahery samihafa masiaka indrindra amin'ny firenena, hoentiko mandavo ny vahoakanao maro be, ka ho fongotra ny vahoaka maro be rehetra. Io zany le fitsarana lazainary. Fa eto izy asehony amin'ny Egyptianina indray le firenena, le vehivavy janga lehibe. Ahoana ary ny fomba hitsarany azy? Toko 2:30 ny 1:2. Ry zanak'olona manaova hira fahalelovana ho an'ny Farao mpanjakany Egypta, ka ataovy aminy hoe, manaova hira fahalelovana ny amin'ny Farao mpanjakany Egypta ka ataovy aminy hoe. Baiko zany. Ry zanak'olona manaova hira fahalelovana ny amin'ny Farao, ny amin'ny mpanjaka ny Egypta. Izy anarany mpanjaka ny Egypta? Farao. Misy Farao be da be eran'izao tontolo zao. Misy any eto avy ao Malao, misy Farao eran'izao tontolo zao. Sasany avy ao Mbobao, mety vehivavy izy Karavao no anarany, mety lehilahy izy Karajao no anarany. Samy manana anarany daholy ireo mpanjaka ireo. Fa manaova hira fahalelovana ho an'ny Farao. Inona le izy? Nanao ny tenanao tahaka ny liona tanora tamin'ny firenena ianao. Zao ny sariny zany. Babilôna dia hoarina tahaka ny liona. Babilôna dia hoarina tahaka ny liona. Ho antsika mpianatra Apokalipsy mahay an'izany. Misy biby efatra samy hafa ao. Ny ray voalohany tahaka ny liona, ny faharoa tahaka n'inona? Tahaka ny bera, ny fahatelo tahaka n'inona? Léopard, manana loha efatra. Ny fahaefatra biby be matsaravina. Misy tandroka 10. Ka le biby voalohany dia tahaka ny liona zay maneho ny Babilôna, loha volamena. Dia ozy izy hoe, nanao ny tenanao tahaka ny liona tanora tamin'ny firenena ianao, kanjo tahaka ny dragonao anatin'ny rano be, ary nitsoriaka teny amin'ny ononao ianao, dia nanakobakobana ny rano tamin'ny tongotrao ka naloto ny ony. Izy zay mievy tena fa le matanjaka indrindra zany Farao. Atao hoe Farao zany le izy dia hainareo zany fa tsy voatery hoe tsy maintsy Ravao na Rajao no resana na izy zany fa dia Farao dia efa fantatritsika le izy. Nanao tenanao tahaka ny liona ianao zany hoe tena natanjaka dia natanjaka. Kanjo tahaka ny dragona. Fa inona nampatonga anazy lasa tahaka ny dragona indray zany? Ao anatin'ny rano be, tsy afa-mihetsika intsony. Ao anatin'le vahoaka be. Io tapany faharoa hoe, dia nanakobakobana ny rano tamin'ny tongotrao ka naloto ny ony. Izany hoe i Farao ihany zany nanakobakobana tamin'ny tongony ny rano, dia izy ihany nandoto rano tamin'ny vahoaka zay netiny tao, satria dikany rano dia inona moa? Vahoaka. Avy aminazy ihany zany misy ty nanakobakobana moa izy tato ino moa zany? Kobakobany nitsanitsany tongony tao le rano, dia ne naloto le rano. Naloto taminy amin'izay le rano. Ina moa kodiny rano? Le vahoaka. Izy ihany nanao azy a, tsy ny hafa. Avy aminy ihany natonga an'izy. Avy amin'ny nataon'ny Farao ihany. Nakobakobany tao le rano, dia izy ihany nandoto azy. Dia ina ny zavatra nitranga tamin'io rano nolotoin'io? 14. Dia tsipiko eny an-tanety ianao, ary ariako any atsà. Raha vakina 17 dia zao le 17 hoe Ezekiel 32:3. Zao lazain'i Jehova Tompo, ny firenena betsaka tafatambatra no hoentiko mamelatra ny aratoko aminao, ary akariny reny amin'ny aratoko ianao, dia atsipiko eny an-tanety ianao, ary ariako any atsaha. Ero tsara angely izy. Rehefa nikotoabaisiny tao reto rano reto, nakobakoban'ilay Farao tao zany ny rano, dia nena loto, ary izy ihany nandoto azy zany.
fa tsy le rano no nikobakobana ho azy teo. Dia nisy firenena betsaka tafatambatra zay voalazan'i Jehova hoentiko mamelatra ny aratoko aminao. Nisy firenena betsaka tafatambatra no entiko mamely ny aratoko aminao, ary akariny reny amin'ny aratoko ianao dia atsipoko any an-tenety ianao ary ariako any an-tsaha. Zao ny sariny zany, fa araonareo tsara ny ity fa ohatrany tena mampatahory ity zavatra ity. Firenena betsaka tafatambatra no entiko mamelatra ny aratoko aminao. Fa jerevantsika tary amin'ny apokalipsy fa hoe ity vehivavy ity Babilôna ity dia mitsangatsanga tamin'ny mpanjaka ny tany maro. Io zany le firenena maro. Zany hoe ireo firenena vahiny maro ireo indray zany no amelatra ny aratony ka hanafitra ny ilay mpanjaka dia ho sotoniny miala tao anaty rano tao. Sotoniny miala tao anaty vahoaka zany dia natsipiny ery. Azonareo ve ny tiako lasaina amin'izany? Fa mino afa mbola betabe ny tsy mahazo an'izany. Ireo firenena reo ihany no izy no anipy ny aratony ka hanala ny farao amin'ny toerany. Ireo firenena zay nijangajangany ireo, zany hoe zay niarahany ireo zany, zay niaraka tamin'ny taona nampiasa, ireo ihany no hanala azy tao anatin'ny vahoaka tao dia anipy azy any tanety. Zany hoe zao ny sariny mbola zavaiko ihany fa ohatsa dia mbola misy tsy mahazo ny tianondresana. Ny mpanonga-panjakana eto amin'ity firenentsika malagasy ity, zay atalazany hoe Egypta na fa Babilôna ity, dia mbola ireo vahiny ireo ihany no mpanongany eto. Ireo no manipy ny aratony amin'ny farao. Hoe ireo firenena vahiny ireo dia miraisaina hoe tsy mety aminay intsony io. I farao io tsy mety aminay intsony io, tsy mety amintsika intsony io. Fa tsy pazo ny arato dia asoro tao. Dia amarino raha diso zany lazain'ny Baiboly zany fa tsy teniko zany. Fa zay mpitondra antsika teto ny fandimby teto dia ireo firenena maro zay niarahan'ireo ihany no mametraka azy eo. Fa zareo ihany koa no manipy arato manala azy tao anaty rano tao, tao anaty vahoaka tao, dia atsipiny aiza? Atsipiny any Afrika. Tanety be any Afrika no nanipazany azy. Any vao nikirapaka iverina any anaty rano ahy. Ahoana ny iverenana any anaty rano e? Gravy. Aza mba azo ny aratony zalahy reo. Atsipiny any Afrika, atsipiny any Frantsa. Any misy tanety be azo anipazana anao any. Zay ve voazonareo le izy? Antezy fitehaka mafy ary zany raha azonareo ny tintiresana. Inona ny zavatra ilazany azy eto? Rehefa voatsipy any an-tsaha izy ireo, tratrany ny arato avy tamin'ireo firenena ireo. Azavaiko anareo moa arato nahazo nireo mpitondra antsika ireo avy tamin'ireo firenena ireo. Zao ny arato amelezany izy ireo azy ireo. Tia ny arato amelezany azy, tratran'le aratony. Asainy manondrana boîte de rose atsokosoko, asainy manondrana volamena atsokotsoko, dia atao any ivelany ihany le vola, atao ny compte any ivelany ihany ny vola. Fa tsy atao eo amin'ny comptenao eto Madagasikara, tsika gasy tsy manana banky. Banky eto mbola banky vahiny. Dia vao manondrana boîte de rose atsokotsoko anao, manondrana volamena atsokotsoko anao, dia misy lalàna iraisam-pirenena azo any anjenanao sy tsarananao. Dia ny volanao any ivelany raha vao tsy anaiky ny baikin'ireo firenena reo anao dia teneniny hoe gejainay ny volanareo ety raha vao tsy anaiky ny baikinay ianao farao aho. Tsisy avelana ivoaka. Ary ianao nandika lalàna iraisam-pirenena. Fa ny boîte de rose tsy azo tapahana, sady tsy azo taterina, tsy azo amidy, fa ianao nanao tratrany ny aratony daholo. Nanomboka tany mpitondra tany aloha tany. Tratrany ny araton'ireo firenena reo. Ka rehefa azo ny aratony eo amin'izay ka tsy anaraka ny baikony, tonga dia roitiny ny arato, asorony tanaty rano tao anao, atsipiny any tanety any Afrika atsimo any ianao. Any ianao no mainy taninandro. Sa tsy marina zany?